Fifaliana ho antsika indray ny tafaraka ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao koa asaiko am-pitiavana ary aho ianao. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izahay nomenao fahafahana afaka mitondra izao antom-bavaka izao eto anatrehanao. Koa mangataka famelan-keloka izahay. Ary mitondra manokana ny namanay Rota Nirinasoa. Misaotra Anao izy Tompo ô satria tsapany ny fidiranao an-tsehatra teo amin'ny fiainany tamin'ny lasa. Ary ankehitriny kosa dia mbola mangataka izy finoana, tanjaka ara-panahy, indrindra indrindra fifikirana Aminao mba ho fijoroa vavolombelona amin'ny fahatsaranao ny fiainan'izany mpanomponao izany. Idiranao an-tsehatra hatrany ihany koa ny fianarana izay ataony. Koa omem-boninahitra ny anaranao Tompo o amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany, izy kosa dia hahita fifaliana hatrany. Fahatononana ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.